izao fa heritaonan'ny Lady Bird Beauty Space eto Tamatavy izao, izay tsisy vina amintsika, matianina misehatra fikarakarana ny endrika amam-bika, dia tsy mitsahatra trany izahay manome fahafapo anareo mpanjifa. Maro ireo ezaka natao anamariana izany faheritaona izany, toy ny fanatsarana ny ivotoeram-piasana, fanamafisana ireo traikefa izay ananan'ny ekipan'ny Lady Bug Beauty Space. Ho mariky izany faheritaona nisokafan'ny Lady Bug Beauty Space izany, dia mafaly anay ny mampafantatra anareo fa misy ny varavarana misokatra ho antsika mpanjifa tsirairay avy ny 28 Jolay ho avy izao. Misy ny fanomezana maro atolotra ho anareo mpanjifa ankoatran'ireo fianambidy izay homanina amin'io andro asabotsy io. Manentana antsika mpanjifa rehetra tsy akanavaka ho tonga ety amin'ny Lady Bug Beauty Space ety amoron-dranomasina. Vonona trany izahay hanome fahafapo anareo, miandry anareo izahay. Lady Bug Beauty Space moa zany a dia mikarakara resaka momba ny taovolo a, de ny tarehy a, ny bika sy ny vatana iray manontolo. Ny produit ampiasaina amin'izany taovolo zany a de ny Brazilian Secret Hair a, izay avahana manokana satria ao anatin'ny produit io a dia misy ny lissage brésilien. Ankoatran'izay a de ny produit L'Oréal a, izay ahitana ny Mizani sy ny L'Oréal série expert. Ny ankoatran'izay a eo amin'ny resaka endrika na ny soin de visage zany dia manana ny produit de Cléor zahay a, dia ao ihany koa noho ny fiaramiasa miaraka amin'ny Sotis a dia mampiasa ny produit Sotis zahay a ao anatin'ny endrika zay. Momba ny resaka vatana indray a dia manao ny resaka massage relaxant izahay a, manao ny gommage du corps izahay a, manao ny resaka momba ny corps rehetra rehetra, ny masque corps sy ny resaka mincissant, izay tsindriko manokana fa anisan'ny mampiavaka tanteraka ny Lady Bug io soin io a, satria matianina sy nandeha formation momba n'izany rehetra rehetra zany a izahay. Etia mpamaranana dia entanina isika ho avy aty amin'ny Lady Bug izahay moa zany a dia misokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny asabotsy manomboka amin'ny 8 ora maraina ary tsy mihidy a raha ty amin'ny 5 ora arivo. Ny ahitana ny Lady Bug moa zany a dia aty amoron-dranomasina, raha avy any amin'ny Oximade ianao a dia lalana mandeha mankany amin'ny Club Nautique anelanelan'ny mosquée a amin'ny meuble misy ny école Saint Joseph Garçon a, dia ato amin'ny farany ambany amin'ny isan'ny immeuble.